Eva vrunu na tatara na vulamela mlanza tany amin'ny rokolao avy teny amin'ny serana piaramanidina. Rokolao fitambaran'ny volamena teto amin'ireo teratany karana rovavy ireto tamin'ny fomba tsinapozana kosa no nanafena ny ireto vehivavy roa ireto ireto volamena ireto satria dia tao anatin'ny fivaviany no fantatra fa nanafena ny izany volamena izany toy izao nitatim-baovao eto Antaina Rarson eo amin'ny sarin'ny tsiraka Torson. Vehivavy karana roa no nanatrarana volamena milanja Rouclaw teny amin'ny serana piaramanidina Ivato Malotolakandro. Sekany dia amin'ny sidina Hermorichus samandalo amin'ny Nosy Maurice ary ho an'ny Mumbai Inde ireto karana roa vavy ireto araky ny fanazavana voaray. Nahazo angom-baovao tamin'ny fisiny izany volamena izany anefa ny mpitandro filaminana ao amin'ny zandarimarim-pireneny izay misahana ny fiambenana ny tarmac koa dia nataony fisavana. Tany amin'ny toerana tsinapozina no nisy an'ireo volamena ireo. Rehefa jerena moa zany rehefa nataony foretrarehetra dia natrara volamena mirokolao mahery eo a tany amin'ireny olona ireny nanany sarotro ihany satria rehefa nyzavaina ndeha dia tsy nahitana ininina nefa ny mpanome vaovao dia milaza fa misy ao a fa mialanenina tsara ianareo rehefa natao moa ny fialanenina dia nieritreritra hoe aiza mety isy an'izay zavatra zay a mety afenina any amin'ny vatana ay moa dia niafina any amin'ny vatana tokoa ko satria moa vehivavy no ahiahina dia tsy maintsy vehivavy ihany koa no nanao ny fisavana ka dia akory moa ny agagana fa dia any amin'nytoerana saropady sy azo lazaina no nahitana ireo a volamena ireo. Teratany karana mizaka ny zom-pirenena malagasy ny iray amin'ireto vehivavy ireto ary ny iray hafa kosa dia teratany indianina voalefa amin'ny bangy fobe ireo volamena tratra ireo eo ampiandrasana ny hotoy ny raharaha.